miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ilay tompon'izao rehetra izao. Misy fetra ve ny fandeferana? Izay indray riavana ny lohatenin'ity video manaraka ity. Fantatsika tsara fa tena toetra tokony hananantsika kristianina ny fandeferana, ary ny baiboly dia milaza fa manandratra ny mpandefitra Andriamanitra. Kanefa dia mipetraka foana ny fanontaniana hoe misy fetra ve izy io, aizany limita, rovinona ny tokony handefitra dia rovinona ny tsy tokony handefitra, raha izay koa izany no azo ilazana azy. Misy teny mantsy ao amin'ny Korintiana voalohany toko fahenina andinin'ny fahafito manao hoe: ary ankehitriny dia kilema aminareo sy ny ananareo ady amin'ny namanareo. Nahoana ny tsy aleo mandefitra ny tsirariny azy ianareo? Nahoana ny tsy aleo maharitra famba hambakaina azy ianareo? Izany ao anatin'ilay fandeferana dia tena misy fanambakana izay hiaretana, misy tsirariny izay leferina, misy zoanao nefa dia ohatrany hoe tsy takianao. Izany hoe ohatrany hoe manaiky ianao izany ho resy, manaiky ianao ho vo, manaiky ianao ho perte ao anatin'ilay hoe fandeferana io, ary tena hoe milatsaka ambany, milefitra. Zay no atao hoe mandefitra. Zavatra tsara ho fantatsika aloha dia izao, raha mandefitra ianao tsy midika mihitsy ny hoe marina izany ny zavatra ataon'ilay olona. Mijanona ho fanambakana foana ny fanambakany, mijanona ho tsirariny foana ny zavatra izay ataony, fa ianao fotsiny noho ny safidy hoe nony amin'Andriamanitra, raha hoe nony amin'ny zavatra samihafa dia andefitra, isafidy ilefitra zany ao anatin'izay. Dia ny zavatra tsara ho fantatsika ara dia izao: rovina ny tsy tokony andefitra. Ny valiny dia tsotra, raha ohatra ka mitarika anao anota ilay fandeferanao dia aza mandefitra mihitsy. Izany hoe raha misy izany zavatra mitranga, toy izanao hoe zara nga tsy hamaly na hoe zara nga hanatanteraka ary izany handefitra izany ary anaiky ohatrany hoe perte izany ao anatin'ilay izy, dia nefa izay fileferanao izay lasa nanota ianao, dia amin'izay fotoana izay tsy mety, satria Andriamanitra aloha ny tokony ekena mihoatra noho ny olona. Ohatra fotsiny izany amin'ny hoe misy ray aman-dreninao ohatra izany izao hoe mikarakara famadihana, dia mieritreritra izy ny amin'ny hoe raha vao tsy mandeha ianao dia tena hoariny tsy hozanany tsony mihitsy. Dia efa hitanao mihitsy zany hoe tena tsirariny izany, tena tsy mety zany zavatra ataon-dry zareo izany, kanefa toy izanao manao hoe andeha ranga andefa sao dia simba ny fihavanana, efa dia izay ilay hoe mandefitra izany. Mandefitra ianao fa mandefitra amin'ny zavatra tsy tokony handeferanao, satria lasa manota ianao izany ny dikany, satria hanompo sampy ianao. Ny fandeferanao izany lasa niteraka ota teo amin'ny fiainanao indray, nefa ilay fandeferana dia zavatra tsara eo anatrehan'Andriamanitra fa tsy zavatra ratsy ohatran'izany. Dia amin'izay fotoan'izay tsy hita mihitsy izay tokony andeferanao. Izay izany aloha ny voalohany indrindra, raha ohatra ka zavatra miteraka ota ho anao, ho anao fa tsy ho an'ilay olona, satria ny zavatra ataon'ilay olona efa ratsy foana, efa tsy fahamari, efa tsy rariny, efa fanambakana, efa tsy mety foana ny zavatra izay ataony, fa ianao no jerevony hoe sao dia mampanota anaty zavatra izay ataony itya raha ohatra ka andefitra ao anatin'ity situation ity. Dia amin'izay fotoan'izay io izany hoe tsy afaka nilefitra, satria Andriamanitra aloha izay vao ny olombelona. Zavatra faharoa izay tsara fantatsika dia izao: rovinona indray kosa raha ny tokony andefitra. Ny tokony andefitra antsika dia rehefa ohatra ka misy sotoavina na hoe valeur izay tandrovantsika ao ambadiky ny fandeferantsika. Ohatra izany hoe andefitra satria tsy tiako ho rava ny tokantranonay, andefitra satria tsy tiako ho simba ny fihavananay, andefitra satria ny voninahitr'Andriamanitra ny tandrovako. Izany hoe tokony misy tanjona ny fandeferanao fa tsy mandefitefitra amin'izao fotsiny. Misy tanjona tsara ao ambadika ny fandeferanao izany, misy valeur, misy sotoavina izay tandrovanao ao anatin'ilay izy. Ary izany mihitsy ny ambarany tenin'Andriamanitra ny Korintiana voalohany toko fahaenina andinin'ny fahafito rehefa jerevantsika tsara. Raha tonga manko dia efa kitsika eo fotsiny, dia ohatrany hoe tsy azontsika ilay izy, na mety anao fampianaran-diso mihitsy ntsika ny amin'ny hoe ny kristianina dia tsy mahazo mamaly, ny kristianina tsy mahazo mitory, ny kristianina tsy maintsy manaiky izay ataon'ny olona ka na ho alain'ny olona ary ny tranony dia tsy mahazo mamaly izy fa dia hoe mandefitra na dia tsirariny aza. Tsy izany io tenin'Andriamanitra io tsy miteny hoe mandefera amin'ny tsirariny rehetrarehetra na hoe mandefera amin'ny fanambakana rehetrarehetra. Zay aloha dia oka zavatsara, fa misy zavatra manokana resahanao, ary mila mamaritry mamaky tsara ny tany amin'ny andininy voalohany tsika mijery ny kontekste hoe ahoana ny nahatonga nyity tenitiny tenenina, fa tsy tonga dia hoe vakina amin'izao fotsiny ilay izy. Satria ilay misoramanitra tsika dia efa mahita sadiny amin'ny hoe ny tsy mahamety ny miady eo anatrehany tsy mino. Zay izany izy ady ny kristianina nefa dia entiny eo anatrehany tsy mino. Izay ny resahana amin'io eo. Vakinao amin'ny andininy fahadimy
de misy teny ambaran'ny Paoly hono amin'ny hoe ny ampahamenatra anareo ozy izy a no itenenako izany hay de tsy mba misy ozy izy olo-kendry aminareo na de ray akotra aza izay mahay manamboatra ny adiny rahalahiny fa ny rahalahy mandeha hiady amin'ny rahalahiny na de ho tsarainy tsy mino aza de zay vao mitoy amin'izay nandiny fafito hoe ary ankehitriny de kilema aminareo ny ananareo ady amin'ny namanareo nahoana ny tsy aleo mandefitra ny tsirariny azy nahoana ny tsy aleo maharitra hambakaina azy ianareo zay vao mitoy amin'izay le izy dikan'izany raha zavaina ny fomba tsotra sy azahontsika azy de ny hoe nareo ve ozy de tsy menatra nareo ve de tsy mba tonga zay de tsy mba misy olona mba hoe olo-kendry veo aminareo na de anankiray aza mba afaka mba hitsara sy andaminan'io problema anareo io fa de entinareo any amin'ny jentilisa de jentilisa olona tsy mivavaka tsy minori indray no hitondranareo ny adinareo de ohatra hoe manalabaraka teny anareo ny dimpoly tenenina zany de hoe tsy mba hitanareo mihitsy hoe simba ny asa fanomponareo sy ny voninahitr'andriamanitra amin'io zavatra zay ataonareo io nzay nodikany hoe maleo mandefitra satria misy valeur ao de le asan'andriamanitra ny voninahitr'andriamanitra ary mbola toy zany le izy a eo amin'ny andininy fafito manao hoe ankehitriny de kilema aminareo ny anananareo misy x kely oa rehefa jerevinao ny fanazavana le x kely de ny hoe eo ankaiky eo hoe miantoka mihitsy ny fanahinareo zany hoe simba mihitsy ny aim-panahinareo zao simba mihitsy ny ampanaranao sy vokatra io adiadinareo io zany hoe misy vokatra ratsy ohatran'izany le izy misy sotoavina zany zay tokony ho tandrovana ny aminao hoe tena arovo ny aim-panahinao arovo ny firaisan'ny fiangonana arovo ny voninahitr'andriamanitra dokan'izay a aleo mandefitra misy zavatra tsara zany ny tanjon'la fandeferana fa raha ohatra ka hoe mizavatra ratsy ny vokatra teraka le izy a de tsy hitako mihitsy zay tokony andeferana anatin'izany zavatra tsara ohatran'izany ianao zany rehefa andefitra de mila mametraka fantena anao manao hoe inona aloha ny antony andeferako a de inona ny tanjon'la fandeferako a de inona ny vokatra le izy fa raha tsara le izy de zay ianao zany ny tokony andefitra zay zany ianao ny tokony andefitra ohatran'io le amin'io Korintiana voalohany toko fahenina io fa raha ohatra kosa le izy ka hoe tena zava-doza no ateraky ny fandeferanao de tsy hitako mihitsy antony tokony andeferanao anatin'izany ohatra fotsiny zao hoe mivadinao zany rehefa mamo tsy vitany hoe mitabataba fotsiny izy raha mba mitabataba fotsiny moa izy maninona fa azonao le ferina noho ny amin'ny tokantrano ny amin'ny zanaka sy ndrehetra zany nijerevanao zay zany le valeur zay le sotoavina tandrovanao hoe tsy tiako simba ny fianakaviako sy ny tokantrano fa raha ohatra ka tsy vitany hoe mitabataba fotsiny izy fa rehefa mamo izy de maka antsy de manenjika anao amin'iny antsy ny araka ny trano a de efa tena zava-dozy zany satria raha maty eo ianao maty izy igadra ny zanaka reo kamboty de inona ny dikan'izany inona le sotoavina ny tandrovina tao anatin'izany tsy nisy amin'izay fotoana zay tsy hitako mihitsy zay antony tokony andeferanao fa aleo aloha misitaka aleo aloha miala mandra-pifonana mandra-piovana mandra-pahatonga sainany a fa tsy de hoe hiandry a de angina atao fa na de tsirariny aza de milefitra de eto de eto nefany a ny tanjon'la izy a tsisy nininina koa fa de hoe hiteraka vokajava-doza la izy de mila manana fahendrena tahaka an'izany tsika ny amin'ny hoe rovina ny tokony andefitra rovina ny tsy tokony andefitra ary raha jerevantsika ny soratra masina jesosy kristy any iriavany nisy fotoana izy tena hoe tsy nandefitra mihitsy e ndray fa nahitany tao anatin'ny tempoly izy tonga de nyravaravanina korotany daholy a fa tsy hoe aha de manaiky foana ninninona mitrangy eto fa nisy fotoana koa nefany izy a rehefa nanontaniana nampangaina loza ny hoe io zao avy tao no fampiakatana to tamin'ny zavatra tsy marina daholy a de tsy namaly mihitsy izy tao anatrzay fa de nanaiky fotsiny izy nangina satria nisy tsotoavina ny tandrovany foana tao ny aminy hoe misy famonjena ao ambadika ilay famle fahafatesany a de nanaiky izy tsy milobavy izy a mba ahatanteraka an'izay famonjena zay ny fandeferan'i jesosy kristy zany de nitondra famonjena ho atsika le izy de izay no mahatonga ny hoe mandefitra izy ary zany koa tsika ny fandeferanao ve misy famonjena ave ao ambadika ilay izy misy fahasoavana ve fa raha izay lanjalanjao de aleo mandefitra mandrakariva aleo mandefitra mandrakariva raha ohatra ka zay fa tadio koa ryavana amaranako azy fa itsika de olom-pirenena ary na olom-pirenena antsika dia misy ny koa ny hoe lalàna ny rariny sy ny hintsiny ny justice fa tsy itsika kory no ampanjaka ny tsirariny eto amin'ny firenena ka hoe ninninona tsirariny de zay tsy miraharahany zany fa nanefa andeferana fotsiny lasa ohatra mampiroborobo ny tsirariny zany tsika lasa mampiroborobo ny fanambakana zany tsika satria ny olona zany de anambaka foana raha ohatra ka ohatran'izay fa amin'ny maolom-pirenena antsika de mila jerevana koa ny lalàna fa tsy eo ambonin'ny lalàna koa tsika fa de ohatra zany hoe raha misy olona tonga ao aminao ataokotsiny ohatra hoe mangalatra izy fa raha ohatra izy ka mangalatra asa hoe volary arizato na roanjato tsy tonga koa de hoentinao any amin'ny tribinaly izy nefa volary arizato ny nangalariny na de halatra azany fa mba misy ihany ny rariny hoe mba jerevanao zany hoe inona moa zany aloha ny vokatra le hoe
raha hoe tonga dia ho toriko izy, inona ny sotoavina tandrovako anatin'izany? Toy sy alohana ka mandefitra fa zavatra zakanao tsara ry izy, zavatra hoe azonao tenenina tsara izy na ohatran'izany mba hamonjena anazy. Fa raha ohatra ndraika tena efa mangalatra, tena efa avec miaraka amin'ny basy anina mihitsy izy no fitratranao a, raha ohatra ka tsy hoentinao any fitsarana izy a, mety tena mbola anao izy ary mety misy olona ho fatiny mihitsy any ambadimbadika any. Ary lalàna koa lasa ohatra hoe miara amin'ny raitsy tsombakomba aminy ianao amin'izay fotoana izay a, dia mila dinidiniana ohatran'izany le izy, dia mila afakafakaina ohatran'izany izy hoe eto a tsy tokony ijanona tsony fa tena ampiakatra fitsarana mihitsy satria efa tena lasa miraitsy tsombakomba indray a raha ohatra ka tsy miteny fa hoe andefitra fotsiny, fa tena tsy maintsy a entoko le izy eo anatrehan'ny fitsarana. Dia misy koa ny aminy hoe eto aloha aa aleo aloha anarina fotsiny izy, fa tsy hoe mangalapinana ny zanako dia hoentinao any fitsarana. Ao amin'ny fitsaranao any ravina rehefa makany ianao tena be dehibe ny ady tsy misy dikany ao e, vokatry ny tsy fahaizana mandefitra fotsiny, dia hoentina any fitsarana daholo ty ady rehetrarehetrarehetrarehetra ty, hoentina any fitsarana daholo hatraminy hoe zavatra farany zatra tsy misy dikany, tena misy zatra tsy misy dikany mihitsiny. Zavatra tokony azo le ferina le izy a, dia nefany a tsy le ferin'ny olona le izy satria hoe lalàna ohatran'izao ohatra dia mandeha. Fa nefa misy koa ny zavatra tsy azonao le ferina amin'ny maha-olom-pirenenanao a, dia mila mahay manavaka an'izay tsika. Dia ny fanahin'Andriamanitra no angatao hanomenao fahendrena hoe rovina ny tokony andefitra, rovina ny tsy tokony andefitra. Fa raha fitiniko lisy de jaune aminy hoe tsy tokony andefitra tsika amin'ny fahotana, ary tokony andefitra kosa nefa ntsika amin'izay sotoavina samihafa izay tokony tandrovana. Ary mila diniana mandrakarivona aminy hoe tsy maninona fa aleoko mandefitra foana satria ny izao ny tandrovako, izao ny jerevako, izao ny katsahako anatin'le izy. Ary zavatra izay tsy mifanohatra amin'ny tenin'Andriamanitra tsy mampanotanao a, dia azonao atao tsara foana ny manohatra mandefitra. Kanefa ny dezao kosa dinio foana ihany ny maha-olom-pirenenanao, fa maha-olom-pirenenantsika dia misy koa ny lalàna, ka so de hoe mandefitra nefany a lasa mandika lalàna indray dia tsy mety koa izy a ao anatin'izay. Fa mila haitsika ny mandanjalanja ny maha-olom-pirenenantsika sy ny maha zanak'Andriamanitra antsika. Dia mirary soantsika rehetra ry havana ao an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.